Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny alakamisy 11 janoary 2024 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny zoma 12 janoary 2024 amin'ny 6 ora maraina. Mila malina hatrany eny an-dranomasina na tsy misy azy ny filazana fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, hisy tafiotra ary hahery ny ranomasina rehefa ao anaty oram-baratra. Tanjon'ny Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'ny Angotsy any oram-baratra amin'ny alina sy ny maraina. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja 1,5 metatra. Tanjon'ny Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana tandrifin-drahona mety harahi-kotroka ny vao maraina. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina. Avo ny onja manodidina ny 1,5 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, hanorana tandrifin-drahona mitsitokotoko amin'ny maraina ny manakaiky an'i Mahanoro. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hanoza be ny ranomasina. Avo ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjon'ny Vohimena, andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. Hanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2,4 metatra indraindray noho ny alon-drano avy atsinanana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjon'ny Ankaboa, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra amin'ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora indraindray ny manakaiky ny tanjon'ny Vohimena. Ho avy andrefana izany ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'ny Vilanandro, andrahoana mitsitokotoko mety arahin'orana tandrifin-drahona ny tolakandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra na avaratra andrefana izany ny atoandro ka ho 9 kilometatra isan'ora. Hiverina avy atsimo ny rivotra any atsimon'i Morondava manomboka ny alina ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina, avo ny onja 0,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjon'ny vilanandro hatrany Analalava, Anoram-baratra amin'ny maraina. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Fa ho avy avaratra ny atoandro ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho tonina adin'ny mpanonja ny ranomasina. Avon'ny onja 0,3 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjon'ny Bobaomby, Anoram-baratra amin'ny ankapobeny. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 9 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina. Avo ny onja manodidina ny 1 metatra.